Misy pejy zany an, mangataka zany hoe hamaly ny commentaire-n'ny olona zany an, mi-critique ny fomba nitendreko gitara le androany maraina sy ny fomba fihirako. De za moa zany izay nanao commentaire teto amiko teto zay tratrako ni-bloquena de efa ni-bloqueko, satria atao ahoana moa ny anazava amle olona? Tsy haiko ahoana fomba anazavana olona zany hoe, satria ve ny critique anjakatiana hoe ny hiranjakatiana tsotra be daholy, tsisy complication anatin'ny hiranjakatiana, fa inona moa zany reny boîte reny tak, mbola kely loatra ianao, ô ry kintana, ô ry volana, na ry tanora malagasy, ohatrohatrany daholo do fa sola daholo ny hiranjakatiana. Zay ny fanaon-kevitra nataoko. Za tsy niteny mihitsy hoe mahay mihira noho njakatiana, tsy niteny an'izany. De aveo koa zany teny hoe Njakatiana tsy guitariste, de efa nametraka tao a tanatin'ilay fanazavana hoe manontania bandy guitariste raha mahay gitara Njakatiana, teny clavier Njakatiana, de manontania bandy mpitendry clavier, de omen'ny bandy ny niveau-ny, de ohatr'izany koa ny saxophoniste. Ka zay zavatra iny zavatra tsy azo lavina zay, tsy azo lavina hoe ny hiranjakatiana tsisy complication. De inona moa noho izay fanakianana zay na fanehoan-kevitra hoe zao ny fomba fijeriko ny hiranjakatiana, ary nanome ohatra ny hira zay tena sarotra sady feno arrangement, de nomeko tao ny hirany ry Johary Spy Blues ohatra, na Fitia tsy voarindra nomeko ohatra tao. Fa le fait nanome ny hevitra, nilaza ny hevitra hoe tsotra be ny hiranjakatiana, nanome hevitra koa hoe tsy grand musicien araky ny filazany olo zany Njakatiana, de dikan'izany zany vao mitendry gitara zany de tsy milohana daholo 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 daholo, mamoaka théorie be ao, misy tena hoe eto misy glissando, eto misy tsy haiko point, tsy haiko tsony. Fa le fait manome hevitra zany ianao amina artiste zay io ny asany 50 taona nanaovan'io de raha manome hevitra iny zany ianao de zay ataonao mikasika mozika, nefa mpanasa vilia ny asako, de zay no critiquena par tous les moyens, de bloqueko zay azo bloquena, satria sarotro be ny anazava, sarotra be ny anazava am'zany hoe akay ola tsy manonteny gitara akory ny critique anjakatiana zany ve feolahy critique anjakatiana? Inona ny azoko azavaina am'zany? Fa raha ohatra le olona ina moa zany mampibaribary ny avendranany, ny abadony sy ny finiavana tsy tiany loso de aleo tsy miaraka fotsiny, tsy miaraka fotsiny. De za zany tadiaviny tsy haiko pejy inona le Madagascar Liberté ngamba, de hoe valio koty hoentiny hoe daholo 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 critique rehetrarehetra avy any, de inona moa zany ny avaliko am'izany? Raha ohatra zany ka maka mitondra ny tao amin'ny fiaranao any amin'ny garagiste ianao, de pièce hafa ny ino moa zany namboarin'le garagiste ny tomobilanao, tsy mety velona mihitsy, tsy mandeha mihitsy, de na mi-roule ny tomobilanao de afaka tapaborana herinandro de ampanina indray, de miteny anao tsy mahay le ino moa zany le mécanicien, de hiteny zany le olona hoe aiza ny tomobila mba vita lahy, ina ny tomobila mba réparé lahy? De olo ohatry zany ve moa de inona andaniko rany? Fa mampiseho ny avy andranaporony izy zay. Misy bandy musicien miseho milay be mihitsy ao anano analyse ny zavatra tendreko zany, tena analysena daholo ny hainona par tous les moyens, nefa ry dondropory dondropory izy fa tsy fantany ny mahavendrana azy. Ohatra zany mandeha ina moa zany, mandeha mividy mofo gasy ianao, vidy mofo gasy anao, de efa hoaninao le mofo gasy, de masitsira be na le paty masiso na ohatry zany, de raha miteny ianao tena tsy mahay manao mofo kosa nga le mpanao mofo gasy etsy. Tena tsy alehany mihitsy, aleo ihany ny mividy ery amin'ny anakary io fa itsy tsy ho hamely. Dia avy zany olona miresaka aminao zany de hoe elah nga mahay, aiza ny mofo gasy mba anamboaran'lah? Milay nga mofo gasy amboaran'lah? Dia ahoana ny iresahan'olona amin'olona dondro loatra zany? Inona ny resahanao amin'ilay olona niveau-ny loatra zany? Na hoe inona moa zany mandeha ny baolina? Inona moa zany euro 2004 de tsy azo resaka mihitsy ve hoe ah le Ronaldo kosa tena tsy nety, tsy en forme le tamin'izao, tsy nety kosa raha naovana aiza le penalty ve rangahy de tsy maty liana. Tsy afaka miresaka mihitsy zany raha tsy hoe au niveau an'ny Messi ianao zany vao afaka miresaka am'le mikasika football. Tsy afaka manao analyse le match nandeha hoe tena fantako azy a, tsara be le technique an'le liana fa le défense ny zalahy zany tena namely. De miteny le anakiray zany hoe elah inona mba elah football. Tsy haiko na azonareo, nareo zay mba inona moa zany manana QI a supérieur ou égal à débile angambany a no mahazo an'izany teniko zany. Fa ny ankoatr'izay de tsy aneraka fotsiny fanazava. Tsy ho azony mihitsy zany. De rehefa inona moa zany, rehefa niteny aho hoe za zany manomboka androany zany de zay hira rehetra avoakako eo, zay zavatra teneniko eo zany critique daholo, de miteny indray ny olona hoe matatesa, manao olona tsy tsy inona moa zany tokotokony matanty rehefa manao olona. Inona zavatra resahanao amin'ny olona dondrom-po loatra zany? Zay nge betsaka mihitsy zany gasy tena ambany niveau loatra, tena dondrom-po a. De zay no mahatonga anahy hoe mankaleo ihany le manao an'le pejy a, satria ny olona hoe manao olona tsy ataon'ny olona. Ohatran'le artiste anankiray ry critiquena izy amin'ny comportement-ny, amin'ny zavatra ataony, vetaveta sy mamoafady sy zavatra tsy ataony io. Critiquena izy amin'ny tsy zavatra fantany amin'ny mozika, tsy zavatra hainy. De manao publication le olona mikasika ny vady aman-janako, de manao olona ka tokony matatesa. Resaka mozika ny resahanao a, de vady aman-janako ao no inona moa zany no vetavetaina. De hitan'le gasy normal zany satria dondrom-polo loatra. Hita normal zany hoe mitovy, ah hoe nitory ny Koto fa zao zao, ay tsy matanty, malaky mitory rehefa ataon'ny olona, ataon'ny olona inona? Hira sy comportement le olona no kianiko. De avy eo koa za zany anaovany diffamation publique zay pénal. De za hitory amizay a, de miteny daholo rehetrarehetra zao zao. Ka efa ambany tena ino moa zany tsy avotra le ino moa zany le niveau an'le gasy de zay. Fa tsy hoe za de zany ve ny feo Allah, zany ve de mi-critique an'le zaraty. Forcément. Raha ohatra ve andeha inona moa zany hinana lasopy ery Antsapanina ve ratsy le lasopy de tsy mahazo miteny aho zany, tsy mahazo mi-critique aho zany. Tsy haiko na azonareo le izy, tsy azo mi-critique satria hoe zany de hoe aiza ny lasopy mbola amboaran'lah, de mitovy tsisy hafa an'izay ihany resaka am'le fitondrana fanjakana. Oa raha ohatra miteny ianao hoe jereo ange ny zavatra ataon'i Andry Rajoelina e, tsisy raha manjary. Ny gasy a, inona moa zany, 175, 75% ny gasy a no mahantra indrindra eran-tany. Jerena ny Air Madagascar, 435 milliards, inona moa zany ny ariary ny trosany, potika, potika ny Jirama, firy milliards ny trosan'ny Jirama. De efa hita fa efa tonga tsy mahay ninininona zao, de raha mi-critique ialahy de hoe milatsaha ialahy, na hoe aiza mba zavatra vitan'lah. Raha mi-critique ialahy hoe makany Mahajanga nefa tena kay be le lalana Mahajanga fa tena eo amin'ny inona moa zany 14 heures vao tonga Mahajanga any, makany Tamatave vao 11 heures, tena mijaly amle lalana, de hoe aiza mba vitan'lah, elah mi-critique io. Ka niveau na gasy dondrom-paotra zany ve de za moa zany de hiady hevitra amin'inona? Fa matoa aho manao an'ity zavatra ity an, de misy olona vitsivitsy an, zay au niveau. Ireo olona ireny namako, lasa namako manana réseau aho. Androany an, mila tanana ny zanako, Hugo an, ametraham-baovidia, nifindra trano izy amin'ny sabotsy an, de vao manao annonce fotsiny aho de misy bandy mandampy. Misy bandy tonga manampy satria mirevy an'i Koto izy. Misy bandy fanina an'i Koto, n'aiza n'aiza alehako. Na any Etats-Unis, na any Canada, na any Norvège, partout. Na any Vietnam misy miantso anah, na any Australie misy miantso anah tongava hanao vakansy. De noho nareo vitsy kely reo a, ze mahazo ny zavatra tiako ambara mba tonga anah manao an'ity pejy ity. Fa tsy le olona vendrana hoe ao de misy misombola, misy hoe musicien hono lery, musicien aloha de critiquer ny inona hono ny fitendry gitara. Fa firy taona tsy hitendreko gitara intsony. Ary impiry isam-bolana aho vao mitendry gitara. De zay ny critique lah, de mieritreritra zany lah fa hoe tena tay be lah, tena tay be, nefa lah dondropory. Dondropory satria ve nanakena Njakatiana? Hein? Tadiavy lah hoe zao ve fitendry lah de critique Njakatiana? De tsy azony ve zany hoe tsy manana droit critique Njakatiana, satria za tsy io zany fitendry gitara, nefa za lah mpanasa vilia ny asako. Manasa vilia ny asako fa tsy io. E zalahy olona professionnel anatin'ny 50 taona. De tsy azo tenenina ka zay le tsy azo kritikena, tsy azo tenenina le gasy zay a, zay no mavodiny any Madagasikara amin'ny zao tontolo zao, le toetsainy gasy zay. Tsy mba mametrehitra mihitsy hoe tena ina moa zany marina sa diso le tenin'ny Koto zay. De le zavatra tenin'ny Koto iny no analysena hoe diso raha Koto, satria misy hiran'i Njakatiana zao a, misy arrangement be anatin'izy, izy misy an'izao sao le zavatra resahana, fa tsy le fomba fitendren'ny Koto. I Koto tsy mpihira, Koto tsy mpitendry gitara, fa de tsy azony zany, tsy azony fa zay le izy mandreraka be le miresaka am'le abadony le gasy a. Fa tohizako foana le izy satria misy olona vitsivitsy tena misy raison mihitsy ao en coulisse ao a, mirevy any Koto a, sy lasa namany Koto am'ty pejy ty. Fa raha zay avelana le gasy eo, misy bandy musicien de miseho milay be ein, de io zany navao critique hoe anatin'le notiny Koto tokony misy, tsy haiko, quinte diminué tokony ho izy, fa nataony Koto cap boîte, raha nataony Koto accord majeur na hoe mineur, ina moa zany, pointé ty, de nataony Koto an'izao. Et bien sûr de voatery tsy maintsy hitovy amy firan'ny Njakatiana ve hoe zany no timbre vocal amy Koto, zany ny fomba firan'ny Koto, de ikritika ny Njakatiana? Ny avy andranana no ilazanareo an'izany. Tsy fany ina moa zany, tsy hoe mitovy mahay mihira no Njakatiana vo afaka mikritika Njakatiana hoe tsy afaka hoe tsy mihetsika izy sur scène, tsy mihetsika izy sur scène, zavatra tsy azo lavina zany. Fa raha ohatra ka tsy manaiky mihitsy fa hoe fananjakatena ony izy satria mireva Njakatiana, tsy azo kritike Njakatiana. Misy koa mikozy, misy olona bady be mikozy ao hoe izy hoe ny firy ny tanora mireva Njakatiana, tanora am'izao fotoana zao mireva Njakatiana, tsy azo mikoto kritikena ny avy andranatay, satria hoe betsaka ve ny jeune mireva Njakatiana, de tsy mbo azo mikritika. De zay mavodiny Madagasikara inareo ireo toetsana gasy tsy azo kritikena, tsy afaka anamboatra, tsy afaka anatsara. Ary sûr à 100% fa mety sositay Njakatiana am'le kritika atao. Fa raha ty andafy aty a zany kritika zany de bienvenu. Amy mandeha amin'ny hôtely anao de efa misy boky apetraka ao hoe soraty eto zavatra tsy mety ahafahana manatsara. Ny aty andafy aty de misy ny hôtely rehetra, misy aviany Trip Advisor. Trip Advisor misy ny avis ao amin'ny Booking. De anao zany andeha hôtely, ohatrany hoe andeha ho any Canaria zany amin'ny weekend, de ahoana ny avian'le olona mikasika an'le hôtely? De misoratra eo daholo ny avian'olo, miteny ny olona hoe c'est de la merde ny tatsy amy lakozia zay, tatsy nahitana faroatra zay tatsy. De bienvenu le critique ahafahan'le tompony manao an'le izy, satria ny olona mivoatra, bienvenu. Fa tsy anao ve zany miteny zany ohatra hoe tena ratsy koa raha nga le bouillabaisse, de amaly zany le restaurateur hoe raha nga mahay nga mahay no za na mikritika lah, miteny aminamany lah hoe tena ino moa zany le pâte, le ino moa zany, le pizza kosa nga tena ana, de miteny namany lah hoe inona ny pizza mahavita lah zay. Le madondropory zay ary tsy hivoatra mihitsy. Aty misy avy na cinéma, raha misy avy mijery film anao a, de jereo amy internet hoe avis amin'io, na alohan'ny jery film de jereo avis ny olona am'le izy, satria apetraka mihitsy ny avis ny olona ao amin'ny Allociné na critique de cinéma. Be de be ny site ahitanao critique mikasika le film nandeha, satria zay ny ilain'olona zay. Fa migasy tsy mahazo ny critique mihitsy, fa tena bombardena za eo sany sasany nga manana ntsatokantsy azy satria ny critique ny hiran-Njakatiana. De zay zavatra ataoko zany, mitendrana mihira, de fa hita zao fa za tsy zay ny asako, tsy hoanao an'io aho aa, de mitsongoloka mihitsy, miseho milay be le ina moa zany le aninao. Ndraso hoe amena ohatra anakiray izy moa, ohatra anakiray moa ato sasany hoe lany mega o nijery le hira nataoko ny faible be. Manina le iandry, manina hoe. Voatany be ozy lery sa inona tehin lery ato? Ein, de misy sasany, misy sasany an, de mitady le hira le hoe bako, jereo nge ozy izy fa tena zao ve vitan'i Koto? Za tsy miteny gitara tsy manao n'inon'inona, de le bako, nefa le bako zay anie de tena deo façon le hira fa mihetsiketsika be fotsiny le ankikely sy le anona ty manao solo ty, de maty loha le bandy satria bandy tsy mahay mozika. An! Dia hitanao hoe sarotra be ah, dia io vitanao zao zao. Tsy alehany izany e! Fa raha ohatra hiran-dry iza moa iry Rija Ramanantoanina, tena sarotra ary tena feno, hiran'i Hery Solo, hiran'i Hery Sisilo, hiran'i Hery iza moa i Fanja Randriamanantena, hiran'i Lalatiana, hiran'i Hery Johary. Reny dia manaiky aho hoe tena sarotra fa raha i Ranjakatiana zany ah zéro. Tianao le izy, afaka arovanao hatramin'ny farany fa tsy na ny tonony tsy hitako. Tohizako hatramin'ny farany zay, zay fomba fijeriko, na tapahanareo ny tentako ah, zay fomba fijeriko. Na critiquer-nao zay zavatra mivoaka eto mikasika hira ataoko ah, lazainao fa lalimanga, teneno daholo, tsy ampiova ny eritreritro mikasika ny fomba fijeriko. Zay.